dia faly miaraba tsika rehetra indray a sorantsika ny tompo lehibe ny fahasoavan'Andriamanitra lehibe ananantsika n'izao fotoana izao izay rahantsika indray a mihaino ny afatry ny tenin'Andriamanitra. Efa nijerentsika farany mikasika ny amin'ny hoe toe-po sy toe-tsainy Abela. Hotohizantsika izay tenin'Andriamanitra izay ka androany indray tsika dia mbola ao amin'ny Hébreu 1:20 ihany tsika ary ny 7 no ianarantsika indray ny toe-po sy ny toe-tsainy Noa. Inona tokoa moa ny zavatra nisy? Nambaran'Andriamanitra tamin'ny Noa fa betsaka ny faratsian'ny olona teto ambonin'ny tany. Ary manoloana an'izay faratsian'ny olona eto ambonin'ny tany izay betsaka izay dia marin'Andriamanitra ary dia mpitsara marina izy. Nanambaran'Andriamanitra fa isy ny fandringanana, isy ny safidrano izay andringanan'Andriamanitra ny nofo rehetra. Rehefa naheno an'izay Noa izay filazan'Andriamanitra ny fisian'ny fandringanana amin'ny alalan'ny safidrano izay dia voambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe natahotra izy. Noa zany a tena nino izay nambaran'Andriamanitra izy, tsy nohamavany Noa mihitsy izay nilazain'Andriamanitra fa nataony ho zava-dehibe hoe isy ny fandringanana amin'ny alalan'ny safidrano ary dia nahatonga azy natahotra. Lesona lehibe ho antsika izay toe-po sy toe-tsain'ny Noa izay. Aza adino ihany koa ry hava-malala izay manatrika eto amin'ny toerana ity fa manao manoloana ny fahotan'ny olona, faratsian'ny olona. Raha mbitonga ange ny fotoana ialan'ny olona eto amin'izao tontolo izao rehefa mbola miaina amin'ny fahotana sy ny faratsiana izy dia misy fandringanana mahatsiravana, misy toerana mahafadiranovana, misy toerana izay fijaliana, fahoriana mandrakizay ao ambadika izao fiainana izao izay tena mampitahotra tokoa, mampiorooro izany toerana izany satria fijaliana sy fahoriana mandrakizay. Indraindray tsika ohatrany manamaivana an'izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra izay hoe fahafatesana no tambon'ny fahotana. Indraindray tsika ohatrany tsy dia tena mino mihitsy ary tsika ohatrany tsy dia tena mino tsika rehefa jerevana amin'ny zavatra izay nataontsika, atao tsy matahotra tahaka ny Noa tsika, ohatrany hoe tsisy fiantraikany amintsika izay zavatra ambaran'Andriamanitra izay kanefa tsarovy tsara fa Andriamanitra rehefa miteny dia misy izay ary tanterahan'Andriamanitra ny azy izay zavatra lazainy. Faharoa zavatra nisy tamin'ny Noa dia Andriamanitra koa moa dia fitiavana izy. Rehefa manambara olan'Andriamanitra dia manolotra vahaolana izy, izay mahafitiavana azy. Nilaza Andriamanitra hoe Noa, manamboary ianao samby fiara izay amonjena anao sy ny ankonanao. Rehefa naheno an'izay Noa dia nanamboatra samby fiara izy, nanao arak'izay nilazain'Andriamanitra izy, nino izay nambaran'Andriamanitra izy, nino ny vahaolana izay nataon'Andriamanitra izy. Ho antsika ihany koa ndaontsika mba hianatra an'izay toe-po, toe-tsain'ny Noa izay. Tsarovy tsara fa izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 7:5-12 fa toy izao ny itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay. Ny antony nanomezan'Andriamanitra ny zanany lahatokana izany dia noho ny fitiavany antsika, tena tiantsika tena faran'izay tiany ary tsy tiany ho very tsika, tsy tiany ho very any amin'ny fahaverezana mandrakizay, tsy tiany ho very any amin'ny fijaliana mandrakizay. Izay no nahatonga an'Andriamanitra nanaiky ny nanolotra ny zanany lahatokana mba homboany amin'ny hazo fijaliana, hijaly eo amin'ny hazo fijaliana, handatsaka ny rano eo amin'ny hazo fijaliana, hiaritra ny fangirifiriana sy ny fanaitainana eo amin'ny hazo fijaliana, ho faty eo amin'ny hazo fijaliana mba ho famonjena antsika, mba hahatonga antsika tsy ho very fa mba hananantsika fiainana mandrakizay. Izany hoe anovany mandrakizay antsika mihitsy hoe mba tsy ho mandrakizay ny amin'ny elo ny mandrakizay antsika fa mandrakizay ny amin'ny fiainana mandrakizay. Ho an'izay rehetra mino
ndaotsika raha mba hianatra noa tery izy ny amonjena ny ankonany tena tao anatiny etaeta sy ny fitiavana amonjena ny ankonany noho izany manana etaeta amonjena ny ankonanao fianakavianao ny manodidina anao tao amin'izy ireny ino an' Jesosy torio amin'izy ireny Jesosy torio ny filazantsara ampafantaro azy ireny Jesosy lazao azy ireny ny fitiavan'i Jesosy lazao azy ireny ny zavatra lehibe nataon'i Jesosy ary tao izy hoeto hiaraka aminao mba isan'izay ino an' Jesosy fa zay ny toe-pony Noa zay toe-po tsara tena nanantsika hoe nino izay nolazain'Andriamanitra izy natahotra izy rehefa nilaza ny fandringanan'Andriamanitra ary faharoa ny antony krizy nanamboatra samy fiara dia ny fahatereny amonjena ny ankonany manana fahaterena amonjy ny manodidina anao mifonao azy ireo hoe tao mambavaka izy ireo ary manana fahaterena amonjena fanahin'olona isan'androtsika dia aoka hanana fahaterena amin'ny famonjena fanahin'olona fa zany no lesona lehibe zay napetraka Noa mbola betsaka ny olona very manodidina atsika manana etaeta sy fahaterena hitona azy ireny mba tsy horingana izy ireny fa mba tonga azy ireny ho any amin'ny fiainana mandrakizay noho izany tao amin'izy ireny ampahirezo izy ireny mba ino an' Jesosy dia mampahirentsika ho teriny amin'ny fitoriana amin'ny filazantsara sy ny fanahin'olona dia miraro soa indrindra tsopoko ary miraro ny fahasoavan'Andriamanitra amintsika rehetra dia ho ambinin'Andriamanitra ny atsika ary ataona fanahin'olona maro hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny atsika sotra betsaka indrindra tompoka dia tahian'Andriamanitra tsika tsirairay avy